Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Ady madio sy ady maloto io. Ny ady madio Faly no miarahaba mampiady. antsika indray manaraka ny radio Ny ady maloto no mampiady. Fa misy koa ny ady madio amina droit financier. Volam-panjakana mitentina Satria zay olona teo any andafy rehetra dia mankany andafy fa misy 50 miliara ariary no ordre de voahodina mission, tao anatin'ny misy 10 taona izay, misy araka an'izao, nambaran'ny misy talen'ny lalàna, Inspection lalàna izay. Générale de l'Etat, Hoe ahoana ny fomba Randrianandrasana fifidianan'ny député Ny tsy an'io? fanarahan'ireo sampan-draharaham-panjakana ny lalàna Fa tsisy mifehy mandeha ho azy fotsiny fitantanana amin'izao. ny Dia izay volam-panjakana zavatra no eo hoe antony iza no voalohany tokony mahatonga hanara-maso izany. an'izay? Ahoana Etsy ny andaniny ihany koa, fanatanterahana an'izay? tsy mirindra ny Aiza ho asan'ireo aiza no mba mpanara-maso miandraikitra ny fitaovan'ireo olona? fanaraha-maso ny fitantanana Ireo organe ireo volam-panjakana. afaka Ho manatanteraka fanatsarana an'izany? izany indrindra dia Izay mikarakara no atrikasa dinihantsika. nasionaly amin'ny Dia ny fanaraha-maso Inspection ny Générale de volam-panjakana Ari eny amin'ny dia ny CCI contrôle financier ato dia ny autorité zay no miaraka mikarakara an'io, fa ny Cour des comptes fotsiny atao hoe mitarika azy satria aty amin'ny Cour des comptes no mipetraka le asa ara-masom-bolam-panjakana io izay atao eny amin'ny centre Ivato dia mamory eo amin'ny olona 500 eo izay voakasiky ny io resaka volam-panjakana io, izany hoe voakasika io zany dia ny mpitantana ny volam-panjakana, izany hoe ireo mpanome baiko ny volam-panjakana, famoahana ny volam-panjakana na ny fampidirana ny donateur na ny fiteny azy dia ireo mpikirakira ny volam-panjakana izay comptable public. Ankilan'izay koa ny vahoaka dia voakasika akaikin'io hoe mianjera any amin'ny vahoaka tokoa ny hoe fampiasana ny volam-panjakana sy ny mahasoa azy ve izay zavatra izay, dia ao anatin'io izany ho avy eo ny société civile, ho avy eo ny mpanao gazety izay manana ataoko hoe voakasik'izany koa, tonga ao koa ireo partenaires techniques et financiers. Izay heverina fa voakasik'io manara-maso akaiky ny vola fampiasana ny volam-panjakana koa satria manampy mampindrana vola sy manome vola amin'izany. Dia ao anatin'io izany amin'ny maha atelier national azy dia hisy koa ireo atao hoe solontenan'ireo organe public de contrôle any amin'ny faritra izay ho avy eo. Ny mpikarakara an'io izany dia ny Cour des comptes, ny Inspection générale de l'Etat, dia ny contrôle financier, dia ny Autorité de régulation des marchés publics. Ireo dia manana atao hoe compétence nationale sy transversale hozy izy ny fiteny. Ny dinihanao izany dia izay, ahoana ny fomba ho araka ny ahoana ny fipetraky ny fanaraha-mason'ny volam-panjakana amin'izao fotoana izao. Dia hitondra ny heviny eo daholo ny rehetra izany ilay voatonona teo an, dia hanome ny heviny, hanome ny soso-keviny, dia amin'ny maha atrikasa azy dia hisy plan d'action tokony hivoaka ao. Satria fantatra daholo hoe anjaran'iza, eto anjaran'iza, eto anjaran'iza, eto anjaran'iza. Misy thème anankienina any dia hodinihana any, ao anatin'ilay thème mihitsy izany no mamakafaka tsirairay an'ireo ilay hoe eto anjaran'iza, eto anjaran'iza, eto anjaran'iza. Azo fantarina ve hoe ohatrinona eo izay volam-panjakana voadokotona? Io dia fanampian'ny Banque Mondiale ny entina hanatanterahana an'io miaraka amin'ny PGDI deux. Dia arakaraky ny ataontsika hoe budget ilaina amin'izany fikarakarana izany ny ao fa atao hoe voakarakara ao maneno andro na ny misy conférence ao, misy commission anankenina, misy olona avy any amin'ny faritany, misy sakafo omena hijanonana eo mba hahatsara an'le fikaonandoha, dia hisy rapport, dia hisy boky zaraina mikasika an'izany zavatra rehetra izany.